Akory aby tsika, manao akory aby tsika zalahy. Mafana dia mafana ny andro ary tsy afenina fa tena na mihetsika aza ianao sahirana, indrindra indrindra moa amin'itony le tongotra lohalika tsy dia en forme itony, ka ka tena sahirana mihitsy ao anatina mouvement, anatina hoe mihetsika amin'ny toerana iray mandeha amin'ny toerana iray, fa dia ialana tsiny amin'ny ialana tsiny amin'ny fahatarana tompoko lahy sy tompoko vavy. Araka ny efa hitanareo dia nataontsika hoe le 13 heures ny anaran'ity fandaharana ity, ary izany hoe isaky ny amin'ny 1 any Madagasikara no dikan'izany. Natao tsy hivelatra lavitra be izy ity hoe ah bonjour zareo any frontière an'i Suisse, La Réunion, Australie, dia bonjour nareo any Mozambique, ato amin'ny faly miarahaba antsika rehetra. Ny izy zao le tsy maintsy mikarakara vatana koa alohan'ny hihaona aminareo satria vao zavatra ratsiratsy bika tsy lasa ny zavatra tenenina no tsy crédible, ary isika mianakavy samy sarotiny amin'ny forme sy ny fond ary surtout ny zavatra hoe protocolaire zay, dia alao aloha manaja ny tenantsika dia manaja ny hafa koa, satria ny tsy afenina fa ny bien-être, c'est d'abord et avant tout pour soi et avant qu'il ne soit pour les autres. Ka zay ny izy zany, zany hoe tsy maintsy mikarakara vatana kely aloha alohan'ny ahatongavana ety, ny tongotra marary n'inona sy ny karazany. Ouh, je peux pas vous je peux vous dire que c'est douloureux, hein. Araky ny teneniko hoe raha niveau 10 tafakatra 7 le dada, tsy Doliprane any tsy mahasaka anazy, tena mbola miandry rendez-vous amin'ny IRM sy ny karazany tsika, zay koa manko ny problème aty amitsika aty Frantsa aty indraindray. Ka dia faly manonona mbola tsara ary mitondra firariantsoa antsika mianakavy any an-tokantrano rehetra any. Ny hita aloha zany androany dia ny omaly aloha zany e, ndraisin'Andriamatoa Andry Rajoelina ireo olona nidiran'andro zany raha ohatra hoe nidiram-pahoriana tam'le resaka Ambohimalaza iny, ary nampiseho teo moa izy ny alahelony sy ny fihetsiketsehana zay nentiny tam'izany. Ho resahantsika iny. Ny androany koa ny SADC koa zany iny koa plus ou moins hoe sokafana officiel amin'ny alalan'ny fitsidihana ny bazary de SADC na foire na tsy haiko ny filazana zany teny tany Antananarivo zany na Madagasikara sy ny karazany. Ny remarque-ko voalohany aloha de zao hoe za angamba no lazain'ny olona farany fa tena hisy hilaza amiko angamba indray andro any hoe tena tribaliste. Raha izay no ilazana anao hoe tribaliste satria miaro ny ary miady, miady mihitsy ny hisian'ny hoe fitoviana eo amin'ny zanaky ny faritra sy ny zanaky Iarivo, ary tsy afeniko hoe zanaky Iarivo pur porc tsy mifady kisoa, fa rehefa tonga any Majunga mifady kisoa satria ny parent adoptif-ako mifady kisoa ary tsy maintsy hajaiko io. Fa tiako aseho mihitsy hoe merina avant tout za. Kanefa dia mahita foana zany mibaribary hoe tena misy, elle a beau être ministre de du tourisme, la dame Dewa. Le ministre du commerce moa zany de tsy fantatro hoe vazaha le ry sa gasy, fa tena tonga de hita be mihitsy zany le déséquilibre, na angamba possible hoe tandrametaka ao anatin'le fanaovana an'le raharaha na fitantanana an'le raharaha. Amin'ny sary no hitanay fa zay tsy mahita ny na nareo tsy mahay mifidy sary koa. Mety nisy ihany tao fa mety iray, roa, telo. Ny Ambositra zao hitako dia ny député mihitsy mibata azy. Isaorana an'ingahy député. Mety frais député ve no nandoa vola sa inona ny fandehany? Fa amin'ny zavatra ohatran'ireny manko raha ny tena izy dia fitediavana unité artisanale na industrielle manana ny maha izy azy nefa mila fanampiana amin'ny resaka développement international. Rehefa mandalo an'le stand ireto vahiny na filoham-pirenena, qui dit mieux? Qui représente le mieux Madagascar dans des circonstances pareilles? C'est le président de la République. Et c'est le président de la République qui a invité ces gens-là à honorer de leur présence et à être là ho an'ireo olona rehetrarehetra ireo. Dikan'izany tena hoe mba miteny koa ilay filoham-pirenena mi-présenter produit hoe aa tena mba fantatro anie ilay produit gasy e. Maka stand izy iray, roa, dia mba anjara ny manazava ny andry kely ahako ohatran'ny tsy nisy an'izay an. Fa ny zavatra hitako dia zavatra anankiroa. Monsieur qui qui s'empresse à serrer la main ou les mains la main la main des gens qui étaient présents ary izay madiavolana amin'ny fony no raisiny tanana. Hany ka à un moment izy lasa efa lasa lavitra be ary ramatoa était venu probablement pour apprécier. Mais dans sa tête aussi, c'est pour ses emplettes. Nisy ohatran'ny rofia iny teo maitso mifanaraka tsara amin'ny akanjony. Iny no namaky azy nijery azy fa tsy mba hoe ahoana, io zany tsy fotoana hoe ah hividy ho anah. Vous voyez la différence hein? Tsy izay iny fotoana iny fa hoe i-lancer-ko maka olona amin'ireo vadin'le izao misy an'le barrière de langage, barrière de langage koa le izy na de langue amin'iretsy le miteny anglisy, izy mivady nefa tsy afaka amin'izay taranja izay. Donc eo zany de efa taraiky azy izy amin'ny zavatra miseho. Ramose ny handray tanana olona, araky ny teniko omaly hoe ity le mot tediaviko, onction populaire. Ohatran'ny hoe nihataka hoa na tsy haiko niady izy mitrano ve sa inona ny zavatra mitranga fa depuis quelques mois dia toutes les occasions occasions sont bonnes pour Andry Rajoelina pour sortir et aller chercher cette onction populaire ary indraindray izy hitanao mihitsy hoe ohatran'ny hafahafa Zao moa le akama zay hoe sahala mitapy fa za ndray tsy afaka miteny an'izany satria alao tsy tenenina na misy ary. De mitady an'izay onction populaire zay izy de adinony hoe. Je suis là en tant que VRP, je représente Madagascar, je vends le savoir artisanal, artisanaux, artisanal de Madagascar. Je représente les industriels malgaches. Je place les produits malgaches. Zany hoe efa tokony fantatry le filoham-pirenena daholo zany ny hoe inona no tsisy any aminareo pays membre, 16 membres ambin'ireo. Bah là par exemple, on sait que les tomates ohatra par exemple ont du mal à pousser chez vous vu la température. Nous, on peut en produire telle tonne et vous fournir telle tonne. Ohatrohatran'izany no tokony fandehan'le revy. Regardez des tomates concentrées. Au lieu d'aller en Égypte, vous commandez chez nous. On vous montez une usine. On vous accordera des avantages fiscaux. Tel est le rôle du filoham-pirenena dans des circonstances comme ça. Ary ny ahafantaranareo hoe tsy ao anatin'le revy izy mivady an, de rehefa nandalo an'le stand manao ino ty izy teo, manao sary na inona moa filazan'itony peintre zany, mpanao hosodoko, de nandalovany ohatran'ny nandalo passage clouté fotsiny. Tsy fantany akory anie ireny hosodoko ireny mahavita mi-representer firenena ireny. I Ranaivo Harijo, iza moa Ranaivo Andrianaivo Ravelona nanao an'io tamin'ny taona zao. Tsy mijery akory izy hoe mba ahoana re itony tableau itony e? Mba ho apetrako amin'ny rindriko ao Ambatobe ity ohatran'izao. Satria tsy notezaina tao anatin'izany ilay olona hoe hoe ahoana ary le protocole tsisy miteny hoe izao no tokony atao Andriamatoa Filoha sy ny fihetsika ramatoa ramatoa vadiny amin'io andro io. Fa ohatran'ny hoe zazakely anankiroa nentina handeha hividy tomobile kely izy mivady dia mandray fitenenana mandray fitenenana dia mijery izay zavatra tiatiany dia rehefa tsy tiany dia andalovany fotsiny. Eo no mahatonga an'ilay fitenenana hoe bling-blingisme. Ny bling-blingisme manko dia izao, misy le mony, misy ny parata zany, misy ny misy ny mony ozy ny any avaratra e, mony aloha vao jijy. Ka rehefa misy ny mony dia n'inon'inona jijy atao, n'inon'inona fihetsika atao, n'inon'inona bling-bling atao dia vita, égal vita ny anaran'io. Rehefa natao ny fanadihadiana, teny ananana teny dia hoe tsy naharitra efa-bolana akory anie dia vita, nahavita an'io parc international fanaovana parc pour pour des pour exposition internationale. Tsy ampy efa-bolana. Moi j'ai dit bravo. Mba sembana. Zay zany maheno le anarany an. Dia mahita an'ilay izy teo aloha hitako teo kosa hoe quatre mois. Record anie zany re olona e. Zao fotsiny no teneniko anareo an. Manao ny alignement an'le poutre en métal porteur iny. Dia mi-couler béton mitazona an'iny. Tsy asa moramora. Efa nataoko izany manko. Teny amin'ny bypass, amin'ilay gare routière io. Adalanareo no tsy mampiasa an'io. Anisan'ny gare routière tsara indrindra io. Tsy moramora ny aligner an'le hoe eto ny précision mihitsy zany na hauteur na alignement satria raha vao diso satria ny poutre porteur, porteur daholo le izy fa maditra amin'ny toiture zany tonga de mety misy mitongilana na ohatra ara hoe telo na efatra millimètre fotsiny ny erreur. De ianao zany mieritreritra hoe ah kosa Fleury a. Mila honnête rehefa mi-apprécier zavatra hoe ah nahavita kosa ry zalahy an. Ary zay mihitsy, eo mihitsy le izy hoe le bling blingisme an'i Andry Rajoelina de zao. Tena tsara le le ny ny mpanohatra zany de faly mihitsy ary tena faly mahita hoe tsy mahavita ny tsy manao zavatra lery. Ary promesse vaine zay ataony. Fa rehefa dinihako am'le fiaingan'le zavatra de zao. Petit à petit il se corrige an. Na sinon il corrige ses tirs an. De zany hoe lery zany tena mankarary azy ary mihaino an'le mpanohitra izy hoe tena za zany lazain'lah fa tsy mahavita ininona de hitan'lah. I Andry Rajoelina manko zay i Andry Rajoelina. I Andry Rajoelina tsy afaka miaina normal raha tsy misy défi. Raha tianao hidona amin'ny rindrina zany Andry Rajoelina dia aza miteny mihitsy hoe ialahy tsy mahavita ininona. Fa i Andry Rajoelina teneninao izy hoe tsy mahavita ininona lah. Ataony any amin'ny zavatra hafa izy miezaka. Ohatra hoe tahaka an'io grand parc d'exposition io. Tsy afaky ny mandà mihitsy isika hoe ny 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 olona zany hoe aa tsisy ilana an'io. Tsy afaky mandà an'izany ianao. Ary ianao koa tsy afaky ny hiteny hoe ratsy le izy. Nefany le zavatra hitanao hoe misy mampety azy ary na ianao ara mety hampiasa an'le izy rahampitso. Ohatran'izany tamin'ny andron'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina e. Mampirisika ny olona hoe mpanao io aéroport io. Oh zalahy. Ah non, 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 stop hein, stop hein. Je ne suis pas là pour m'opposer à des, ito izy teo, à des bonnes initiatives qui me paraissent bonnes à mon avis ho'a, à mon avis, à mon niveau. Zavatra ilain'ny contribuable io facilité ny déplacement, ils seront à l'aise, ils seront dans le confort, ils seront fiers d'avoir un aéroport comme ça, j'ai vu le document. Hoe raha vita indray hery kosa ity, tena mba milay. Asa ahoana ny fomba hitazonana ny toerany eo amin'ny pouvoir. Fa milay kosa ity raha vitany. Tsy mi-comparer an'le any bling bling aho zany an, par rapport am'le parc d'exposition, ça n'a rien à voir, lozan'le aéroport lavitra be mihitsy. Tsara anie io aéroport nataon'i Rajaonarimampianina io raolona e! Tsara anie io e! Asa ny fanajantsika malagasy an'io na ahoana na ahoana. Tokony hovaina mihitsy ny anarany hoe aéroport Hery Rajaonarimampianina. Tokony natao an'izany io. Ary raha olona tena hoe cool sy fair play Andry Rajoelina, zany ny zavatra tokony hataony voalohany zany. Conseil iny. Dikan'izay raha ohatra le zavatra zany. Ka mety mba hampa-crédible anao vis à vis an'ny olona hoe ah nendry voatavo koa isaky ny zay miainga de critique foana ah, nendry voatavo nendry lokosa koa isaky ny miainga de manao le olona zao, manao tsy manao le olona zao, misy miteny an'izany manko ao, de mivaliako hoe inona ny olana? Tsy henony akory satria efa zatra mino hoe ah zatra olona mino olona négatif any izy, de eritreretiny hoe ohatran'izany angamba ny ato. Zay no mahatonga an'ity fandaharana ity hoe na mpitondra ara mihaino azy satria indraindray izy mahazo aspirine ato. Indraindray izy mahazo ny tamaina. Ary tamaina positif fa tsy hoe négatif. Mety le fotodrafitrasa. De ianao ve ndeha hiteny hoe an nefa za Fleury Rakotomalala mpanao organisation ana événement mety hampiasa an'io rahampitso. Faut pas se leurrer les gars. Fa zao ny itovizan'ny ny an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina sy Andriamatoa Andry Rajoelina. Mampovy an'ny ao anaty vilia amin'ny Malagasy ve io? Zay no lazaiko tamin'izany andro izany. C'est bien beau d'investir, d'avoir un, un bel, un joli aéroport. Parfait, c'est excellent, félicitations. Parc d'exposition international, c'est parfait, félicitations. Fa mahaviova, mampiova ny sakafo miditra ambony vilia amin'i Madame Sabine ve io? Mampiditra ny sakafo miditra ao anatin'ny ao anatin'ny vilian'i Monsieur Sylla Brian ve io? Sa ahoana ry Hajalala Rasa Ramisasoa? Non. Izany hoe misy distorsion zany, attention, ny an'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ka rehefa nampiaingan'izy moins zéro izy, tafakatra plus cinq, plus cinq an, tafakatra plus cinq an, donc comparaison n'est pas raison, izy pas raison zany am'izay point zay, fa tsy tohizana lavitra moa iny zany satria manjary ohatran'ny hoe lasa mitokana Rajao Rajao indray eto ny tanjona an'izy fa ny jerena de hoe na izany na izany na nisy koa raha ny 5% tsy tonga tao anaty vilia malagasy, ary indrindra indrindra moa fa am'izao plus ny bling makary plus koa le sakafo sy le vilia tsisy. Mba fantatrareo mba fantatrareo ve fa na na le vilia hinanakanina ary anie tsisy intsony eo am'le malagasy e? Mba fantatrareo ve fa na vilany andrahokanina ary tsisy intsony? Misy zany e! Mi-fonctionne le bling bling satria any amin'ny zavatra bling bling daholo no atao. Sadec bling, parc d'exposition international bling, autoroute huit kilomètres werawera. Ngamba raha i Andry Rajoelina no filoham-pirenena frantsay dia ngamba fety foana isa-tsegondra. Fety foana isa-tsegondra aty a Frantsa. Ary hivezivezy eny ambonin'ny lanitra eny iny hélicoptère-n-dRajoelina iny. Autoroute anie izany misokatra aty izany presque par jour e. Route nationale amboarina, nidina dia sokafana indray satria hoe vita, dangereux. Ny route autoroute ny rétablissena kely aloha misy 50 kilomètres, 60 kilomètres, 100 kilomètres amboarina, idina amin'ny alina. Tsy maintsy hitokana an'io foana ny filoha zany hoe ah fa pour 8 kilomètres. De teneniko anareo hoe et ça peut attirer les gens hein, ça peut influencer les gens. Les gens ils viennent hoe ah iny le bandy bokasy iny le filoham-pirenena. Ny aby kosa no katany lery rapilay zany io. Iny rapilay fa miala any, iny miara-pilay miaraka amin'ny kizitiky. Raha vao sujet momba ny kizitiky, be mpanaraka be an. Le farany nataoko io zao efa presque 120 000 vues TikTok. Tena mampidi-bola be mihitsy raha vao raha vao ohatra zany hoe TikTok kizitika. 8 kilomètres. Le bling blinki blinkisme zany, blingisme. C'est une ino ty izy teo? Je ne dirais pas idéologie fa même pas théorie politique fa c'est une démarche politique qui marche bien, qui fonctionne et qui est efficace chez les Malgaches. Mais bling bling izy na tsisy vary ary anaty viliany, adinony tanteraka hoe oay ary za tsy mihinam-bary karaha-pitsy inona ny tonantonanako aty vato aty. Zay io. Zay zany bling blingisme. Aza matahotra ianao fa mbola hisy zavatra hafa ho tokanany ao anatin'izany zavatra rehetra zany e. Fa fanontaniana mipetraka aminao hoe qu'est-ce que ça a à voir par rapport au coût de la vie? Efa firy taona zay tsy nampiakariny karamanareo fonctionnaire? Ianareo de mangina mitodihatra. Ty réflexion ko moa ty. Ny tena marina angambany a, tena miala tsiny aho miteny amin'ity ry vahoaka mpiray tanindrazana amiko. Voaozona angamba nareo. Tena marina satria ilaina hoa le mahafantatra an'le tantara sy ny zavatra mitranga. Nanana filoham-pirenena tsika anankiroa ary mbola betsaka ny olona tena hoe tena manao izay manaratsy sy manapotika an'ireo filoham-pirenena ireo. Anankiroa telo nanantsika filoham-pirenena hendry. Ratsimandrava, Richard, Ratsiraka Didier, Professeur Albert Zafy. Averiko ihany fa raha tsy nody nanaiky hanompo tanindrazana izany Ratsiraka Didier izany dia anisan'ny amiral henjana tao anatin'ny armée française. C'était un jeune homme brillant, intellectuel, entreprenant et visionnaire. Le professeur Albert Zafy, c'était un cardiologue de son jeune âge, réputé. Et même sollicité, va-t-on dire. Rehefa nanapa-kevitra professeur, toy le professeur teo amboniny, tena Albert ozy. Professeur ny tantarana an'io a. Albert Zafy zany. Ary tena atohana izy tamin'izay a. Pour vous dire hoe quel privilège j'avais quand même entre partager des verres de vin, manger du ravitoto avec le professeur Albert Zafy et boire du coca sans sucre. Moi, je buvais du coca sans sucre satria zay nipetraka teo amin'ny avec le président Ratsiraka, qui me poussait à boire de l'eau parce que l'eau, c'est la santé, il dit, il disait. Hoy professeur Albert Zafy hoe tenenin'le prof professeur ozy izy hoe ianao ve de ody avec le confort et le cadre de vie et le futur qui vous appartient ozy. Notre domaine va se développer très rapidement hoy izy le prof. Tsy nahoaka izany hoy izy professeur fa ny hody hanangana bloc mitovy amin'ny nenazy ary hanompo ny tanindrazako sy ny mpiray tanindrazana amiko no namaky aody. Tsy tsy maro anie ie Cabrol, oui, marina ny teninao, reto ohatran'izay ny professeur Cabrol. Tsy maro anie hozy izy ny hoe ahoana moa ny fiantsona anao? Izy tsy miteny hoe zanako, izy koa tsy miteny hoe Fleury. Fa toa ohatran'ny hoe hitanao izay. Maro, tsy maro hozy izy ny zanaky ny faritra hoe tena tafita ambony. Kanefa anie izay lasa tany an-dafy kosa tafavoaka daholo. Ary nataonay mihitsy hoe tena modèle ndao hody hanompo tanindrazana tamin'izany andro. Ozy. Tao anatin'izany ry Didier. Tao anatin'izany ry Bao Andriamanjato. La femme première ingénieure malgache diplômée. Diplôme frantsay. Nody nanompo tanindrazana. Rehefa nanapa-kevitra hozy izy Andriamatoa Filoha Ratsiraka fa aleoko manompo ny tanindrazako dia izao tsara ny tenenin'le supérieur-ko izy hoe sambo anankitelo sa efatra lesona any amin'ny lesona dia tu feras quoi zany? Tsy noraharahiako izy fa nody ihany ny namaky ahy hanompo ny tanindrazako. Na inona na inona tena teneniko anareo na inona, ohatran'izay koa Richard Randriamandrava, Ratsimandrava. Fa za indray aloha tsy niresaka taminy fa cousin-ko izay no mpiresaka aminy satria nanao karate izy, fa mpitondra ohatran'ny cousin izay Ambakanto Patrick, Rakoto Razafindrahova moa za, i Bilo e! Anisan'ny nampianarin'i Bilo karate Ratsimandrava, tokony fantatrareo zany. Ratsimandrava koa dia tena tia tanindrazana tena hoe debordé. Ny teo an-tanantsika zany dia sady nopaintsika. Tena azafady an! Tena nopaina. Nozonina. Nolazaina ary nendrikendrehana fa tanindrana mpanavakavaka e! Ny alika ny atao hoe merina e! Nahazo an'izany Professeur Albert Zafy an! Ary mafy ny nanaovana Antananarivo azy an! Tena nizaka mafy mihitsy ireo olona ireo. Le ray moa vonoina mihitsy. Noho ny hoe mahamainty azy angambany. Pourtant les trois étaient bons. Tsy zakan-drahalahy mihitsy le zavatra tena hoe hitondra fivoarana le olona. Dia natao izay hi-saboter-na azy. Tsy professeur Albert Zafy nandeha hoe ndeha hivoaka ny trano ka ndeha hirevy. Tsy professeur Albert Zafy nandeha hoe mandray olona ka revirevy. Tsy maintsy resaka firenena izay tompoko. Firenena. Il ne respire que, que pour son pays. Tsy Ratsiraka mihitsy no hoe invité-nao mariage dia andeha ho any amin'ny mariage-nao izy. Il préfère rester à la maison, dans sa pièce, travailler, même sans être au pouvoir, pour son pays. Inona no tiako hatongavana ao anatin'izay revy izay hoe voaozona angamba isika. Rehefa natao an'izay, ao no niteny hoe mikakà kilaoty, mikakà rà e! Ratsiraka zao mitahiry biby olona ao ao amin'ny izao hoe ty lainga tsy aman'ohatra rehetra rehetra ity noforonina ary nikolena tamin'ilay olona daholo. Tonga ny aza manody. Ary ny tsy fantatrareo dia izao, indirectement, indirectement dia tsy fantatrareo dia izao, tsy tonga teo amin'io fitondrana io anie i Andry Rajoelina raha tsy nisy ny bénédiction-n'i Ratsiraka Didier. Ary Ratsiraka Didier dia tena tsy nahalala mihitsy hoe ity boay kely ity nefa tsitran'olona. Ity boay kely ity ne fatin'alika. Ity boay kely ity ne tontakely. Zany hoe le zavatra rehetra nanompainareo an-dRatsiraka, nanompainareo an'i Zafy, Professeur Albert Zafy, zay nanaovanao anao mavesatra nampitondraina an'i Colonel Richard Ratsimandrava, ao ao amin'ny Andry Rajoelina daholo. Eo nareo zao. Eo nareo zao. Tsisy n'inona azonareo atao. Lazaina fa dictateur e, mpamono olona e, zao e, zao e. Tafahetsika angaha nareo zao? Pirina tsara ohatran'ny lakan-drenjo. Fiteny ve zany teneko zany? Tsy haiko. Tafahetsika nareo zao. Vao mahavita miteny. Aiza ny liberté d'expression tamin'ny andron'ny professeur Albert Zafy? Nisy izany atao hoe c'est un con. Natao an'izany izy. Aiza ny liberté d'expression tamin'ny andron'i Ratsiraka Didier? Inona no tsy nampitondraina an'ireny olona ireny? Hatramin'izany hoe mikakara zany. Zany rehetra rehetra zany amin'izao fotoana izao, nitady nareo tamin'izany andro izany, tsy nisy, efa tenenina hoe tsisy an'izany ry olona. Tsy misy an'izany, za zao vao ny vinatry ny professeur misy merina. Ahoana ny antsoin'ny alika na ny saka no merina? Ny vinatry ny Ratsiraka Didier misy merina. Ahoana ny anavakavahana Ratsiraka Didier ny merina ary au contraire ara merina no tena nahazo aina tamin'ny andron'i Ratsiraka Didier? Ny tsy mahafotsy sy ny tsy miamboho lahy tena nahazo aina mihitsy. Tsy izany izao ny priorité ka mba mitenena ianao vahoaka malagasy ary e! Rehefa hitanao fa tsy priorité dia mitenena ianao e! Izay anie le mahavoa anao, mi-critique fotsiny. Ny sasany izany dia izay le problème e! Ato amin'ny Facebook, youtube zao dia manoratra hoe tsy izany hono ny priorité fa zao zao vahoaka malagasy io zany dia za zao mbola tsy nahita an'izany vahoaka malagasy zany mba niteny. De izay le zavatra zany hoe napetraka ao daholo zany ny zavatra rehetra tsy eritreretin'le olona akory tamin'ireny olona efa lasa nodimandry ireny. Ny ratsy atao tsy maintsy mivaly e. Ny ratsy atao tsy maintsy mivaly. De io tsika mianakavy zao io. Miseho daholo ny zavatra nangatahantsika rehetra. Mila filoham-pirenena mpanao didy jadona izay. Vao miteny dia gagazo dia io izy io. Vao miteny dia gagazo dia io izy io. Zay aloha fa vetivety fotsiny ah. Raha misy fanontaniana vetivety afaka manontany nareo an. Alefaso ny fanontaniana raha misy fanontaniana fa hamarana azy manko za io ka tiako no voilà. Aia. Ny antsika zany an, rehefa olona zany ny hoe obtus na tsisy saina, dia aleontsika manala azy ao anatin'ny club toy izay hanahirana fotsiny mihaino azy satria na miresaka ary izy, eritreretiny angamba fa mpiasa antsika amin'ny zavatra tiany atao, tonga dia baiko daholo ny zavatra ataony eo, ka dia nahisako le vahoaka malagasy ataon'ny vahoaka malagasy tompoko tsy tsy hoe tsy mahalala fomba izany, ka zay le izy zany, nitady tsika ka nahita. De omaly zany de nantsoina ireto fianakaviana niharam-pahoriana. En temps normal, tokony tsisy n'inona azo tenenina ny amin'izany fa hoe l'initiative est bonne. Zay zany tena hoe raha ohatra zany ianao olona mora tratran'le bling bling an, mbola anatina bling bling ihany zany an, de voadona ny ny bling bling manko ny fonao ny kapiteny tonga de na ianao zany tonga de mahazo ohatran'ny mozika e, na ianao zany tonga de misy mozika zany tonga de mampihetsiketsika anao gringrin, na tonga de misy mozika tonga de misy ohatran'ny tonga de mampatonga anao slow, ka le moa le bling bling slow, le andrano ndray bling bling mihetsiketsika, le parc zany. De raha ohatra ianao zany varimbariana de variana amin'ny slow eo anao de hoy ianao hoe ah tena mba olon-kendry le olona le Andry Rajoelina. Fa avec un esprit averti, vous allez vous dire hoe tena raha misy bandy kely be tsara velatsihy, miala tsiny aho an, raha misy bandy kely be tsara velatsihy, be tsara velatsisme dia voalohany Andry Rajoelina. Satria raha ohatra zany variana tamin'iny bling bling nasoloany iny, nodidiny malahelo, nodidiny tena ohatran'ny hoe izy indray nidiran'le fahoriana, le olona moa zany de mijery de hum tsy be le olona, lasa le tratran'le la tratran'le raha antsoina hoe soft power zany tsy maninona fa tratran'le sentiment entin'lereo anatin'le izy e. De voadona tena ohatran'ny voadona ohatran'ny voakapoka zany le olona. Ary hainy io milalao fon'olona io an! Hain'lery mihitsy. Ka raha ohatra zany ohatra hoe tafiditra ao anatin'le réaction primaire zay, primaire manko zay, fa tsy mandinika. Tena tsapako fa voa raha tafiditra tao anatin'izay. Fa azavaiko aminareo le izy hoe ahoana. Tsika niteny teto voalohany tamin'ity fandaharana ity hoe fa mba aiza le vadin'le filoham-pirenena e? Amin'ny maha reny azy. Fa mba aiza le filoham-pirenena e? Amin'ny maha ray azy. Aiza ve dia efa firy andro dia lozanao manao fety? Lozanao manapoapoaka feu d'artifice eran'ny tanàna? Lozanao manao bling bling eran'ny tanàna? Nefa fatin'olona tsy mikararana? Ohatran'ny tsy tadidin'lery hoe nisy olona niteny an'izany e! Nefa fantatro fa mino an'ity fandaharana ity ny palais. Anaovana résumé mihitsy. Hodin'lery tsy fantatro. Ny azy ihany ny azy. Eo ny taritako ny sainareo. Ary zay no nahatonga ny hoe c'est la moindre des choses. Ny ato amin'ny hoe fanampiana. De raha ohatra koa zany mbola hoe fitonandra koa zany ingahy voatavo de tafiditra tao anatin'le réaction koa primaire hoe tena mba milay kosa rangahy le filoha, tena manao rangahy le filoha. De otrany tonga de tadidiko tampoka tamin'ity ty fandaharana ity vao réaction voalohany de hoe manana andraikitra lehibe ary anisan'ny tompon'andraikitra amin'izao zavatra mitranga izao ny filoham-pirenena. Satria ity zavatra ity tsy Ambohimalaza ihany tompoko ô, aleo nareo no tonga saina an. Ary tafiditra tao anatin'le réaction primaire nareo hoe zao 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 an. Tsy Ambohimalaza ihany tompoko ô! Nisy koa ny Ambositra, misy koa ny Ikongo, nisy koa ny Toliara, nisy koa ny Majunga, fa nankaiza indray ny zanaky ny faritra e! Rehefa zanak'Antananarivo ve zany no tratra fodimandry takon'io? Dia manana droit au palais ny fianakaviany? Fa nankaiza ny zanakay, nankaiza ny havanay? Malagasy mitovy aminay koa ireny. Fa maninona no avahana? Ianareo izao no nilaza fa mifamono ireo. Ialako tsiny tompoko ary ifonako. Ary ifonako be dia be mihitsy. Ko raha mifamono izy ko tsy navelao fa famono samy famono tao fa ny anay matina matina matin'ny tsy fahaizanareo tary. Tamatave. Nisy koa. Alefaso ny couverture sanitaire matanjaka. Alefaso ny équipe médicale. Lozan'le ministre miparady. De zany ve ny nitondrana an'ity firenena ity? Misy zanaky ny kiala hafa. Tsy izay no niteny hoe famono an. Tsy izay no niteny an'izany an. Iza miteny aminao fa tao amin'ireny le olona tonga tao amin'ny palais ireny tsy nisy anisan'ny tompon'andraikitra tamin'ny famonoana? Ny ankety anie mbola mandeha. Fa anao koa no tonga dia lazainao hoe namono le olona. Tonga dia didiana amin'ny didin'ny be sandry fotsiny izao satria ianao te hiala ilany hoe tompon'andraikitra ny jirama, tompon'andraikitra ny fanjakana. Azafady an! Tsy ny olona nandrana zany no tratran'ireny hoe hum tena tia tanindrazana kosa rangahy le filoha. Za tsy nahita filoham-pirenena, ohatran'ny manko ingahy Dina Andriamaholy zay. Tena tena tia tena ianao ty leka vendrana. Miala tsiny aho resaka privé fa teneniko ihany. Za hoy izy tsy nahita filoham-pirenena tia tanindrazana ohatran'io. Tena miala tsiny aho fa saiky nopaiko tamin-dreniny an. Dina Andriamaholy an, saiky nopaiko tamin-dreniny. Raha izao, za moa zany tonga de bloqué za. Satria ilaina ihany manaja olona na tsy mitovy hevitra aminao aza. Fa zany zao mety henony zany hoe hay kay zany ny réaction razoky razokiny be. Tena tezitra aho. On peut être intellectuel, diplômé de ma inona izy teo? De inona izy teo maitrise master en droit zany sa maitrise en droit de manana de magistrat ianao rehefa avy eo. De nanao ENA kely koa ianao de hoe de miteny ianao fa intellectuel mais non. I Andry Rajoelina no lazainao fa tia tanindrazana. Inona ny critère anao amin'izany? Tia tanindrazana ve ny tsisy ny tsisy développement ny fahantrana isan'andro? Nareo mianakavy miha manankarena isan'andro? Garde du corps firy ny villa milay be? Ny quatre quatre tsy nitengenana hatramin'izay niainana? Mba hitan'ny olona daholo ihany ne zany e! Rangiadina. Mody calme fotsiny ao présidence ao. Tratry ny olona ny zavatra miseho anie. Ka zay le izy. C'est la moindre des choses hoe iny zany le filoham-pirenena ah ampino nareo ohatran'izao ohatran'izao de aiza ny zanaky ny faritra e? Aiza ny anay e? Sur ce, hanao veloma antsika an. Miala tsiny ihany ny amin'ny fahatarana ny androany. Sambo tahian'Andriamanitra an. Veloma finaritra tompoko. Mandra-peo no. Ity zavatra ity zany an dia anisan'ny mandany pile be mihitsy ity souris-ako ity ary tena hoe mila fieritreretana lalina fa dia veloma tompoko ndao tena voatsipaka am-bava-fo aloha ny olona manankaty io filoha io e, diso kajy daholo ny retraretra, tena trop izy ity an. Bonjour daholo, mirary soa Monsieur Fleury a. Ya, mirary soa ô. Marina loatra, bonjour namana, ato amin'ny youtube zany. Misaotra antsika youtube zany an. Raha nety taminareo ny fandaharantsika dia asio j'aime tompoko a, ary manaova abonnement. Mandra-pihaona tompoko.